Toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 20 oktobra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 21 oktobra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny hamafin'ny rivotra. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonjana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anora ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka ny alina. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana miandalana kosa ny rivotra any atsimon'i Farafangana manomboka ny alina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hihitatra any amin'ny faritra rehetra izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 metatra hatratra 2 metatra any amin'ny faritra atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anora tandrifindrahona mety haraha-kotroka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahery ao anaty oram-baratra ary ny haavon'ny onja 2 metatra, mety hahatratra 2,5 metatra rehefa anaty oram-baratra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anora tandrifindrahona mety haraha-kotroka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, ho maina tsikelikely kosa manomboka ny sabotsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 mety hahatratra 2 metatra any anaty oram-baratra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrahona mitsitokotoko mety ho lalovana orana tandrifin-drahona mahalana indraindray. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 6,6 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 6,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Anora ny tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsinanana, somary atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny rivotra any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 6,3 hatramin'ny 1 metatra.